Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa an'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy fahaenina ambin'ny folo ny volana janoary taona 2024 faly mitsidika ny tokantranonao tompoko sy tompoko vavy asaina ary ianao hanaraka ny logité hatramin'ny farany reto ary ny lohatenim-baovao no manina ho anao. Totosa io maraina io ny fifamindram-pahefana sy andraikitra teo amin'ny ben'ny tanàna teo aloha lalao Ravalomanana sy ny ben'ny tanàna vaovao naina Andriatsitohaina mandray ny asany manomboka androany ny ben'ny tanàna Antananarivo naina Andriatsitohaina. Nisy fanendrena efatra tapaka nandritra ny filakevitry ny minisitra Omaly dia ny lehibe ny faritra miisa telo niaraka tamin'ny fanendrena ny hotale jeneraly ny fiadidiana ny fonja. Nitanterana androany ny fifanovan-tsonio amin'ny fiara-mitantana ireo seranam-piaramanidina sasany eto Madagasikara. Taotrin'ny fanisana sy ny fitsiriana kosa no nahafahana namaritra fa miisa 7 sy 3,4 ny isan'ireo fantôme mampiasa mpanjakana mpanao atletika. Any ivelany dia misy virus iray miparitaka any Chine amin'izao fotoana izao araka ny fanazavan'ny vondrona eran-tany ho an'ny fahasalamana olona raiky amby 70 hatreto no nahitana izay tranga mampiahiahy izay. Anisan'ireo sationam-baovao arahanao atao anatin'ny logité izany andao ary arahana vetrany ny alahiny. Araka ny fanarahanao tao anatin'ny lohateny dia totosa io maraina io ny fifamindram-pahefana sy andraikitra teo amin'ny ben'ny tanàna teo aloha dia ilalao Ravalomanana sy ny ben'ny tanàna vaovao inaina Andriatsitohaina nizotra tao anatin'ny filaminana sy fifanajana iray izany raha araka ny tatitra teo anatrihan'ny prefet ny tanàna Antananarivo fotoana izay tsy azo ny mpanao gazety natrehana noho ny fandaminana manokana teo amin'ny rotonta. Mikasika ireo mpiasa ny komina manokana dia manome 10 andro an'ireo mpiasa mandraika rama saingy tsy manana andraikitra voafaritra ao amin'ny fiadidinan'ny tanàna ny ben'ny tanàna vaovao mba hametrahany izy ireo fialana mialoha ny fandraisana fepetra entitra izay mifanaraka amin'izany. Ireo ekipa izay hiara-iasa akaika manomboka izao kosa dia nampanaovana sonia mifandray amin'ny fitondran-tena mendrika izany moa no natao hoy ny tatitra nataon'ny tompon'andraikitra voalohany miadidy ny tanàna Antananarivo dia mba ny ahafahany manana antoka amin'ny fanadrivana ireo miara-miasa amin'ny mandra-pahatapera ny fepitaona hitantanany. Mandray ny asany manomboka androany araka izany ben'ny tanàna vaovao inaina Andriatsitohaina hoentitra ny ben'ny tanàna vaovao eo amin'ny fampanarahana raha nisy tongadina nandritra ny lahateny nataony tamin'ity androany ity lahara-pahamehana avokoa raha araka ny fanambarany ny sehatra rehetra anerana ny renivohitry Madagasikara saingy isany efa nanombohan'izany ary ny fijerena manokana ny famerenana amin'loany ny fivezivezena eny Andalambe Araoary. Feno ny fepetra mahabe ny tanàna Antananarivo anaina Andriatsitohaina taorian'ny fampisalora ny prefet ny tanàna azy ny Samboady manamarika izany. Mikatroka avy hatrany amin'ny asa araka ny farampanantenainy ben'ny tanàna sy ireo izay hiara-iasany manomboka izao. Nifantoka kokoa tamin'ny mahazava-dehibe ny fanarahan-dalàna sy ny fialana amin'ny gaboraraka ny fandraisam-pitenenana voalohany nataony. Tsy manana fahavalo ny tenako na olona na antoko na firehekevitra. Ny fahavaloko dia ny fatry ny loto. Ny fahavaloko dia ny toran-drano sy ny fiotsanany tany.
ny fahavaloko dia ny fahantrano, ny fahavaloko dia ny tanàna maizina sy ny tsy fandriam-pahalemana, ny fahavaloko dia ny embouteillage sy ny lalana simba. Fa indrindraindrindra ny fahavaloko dia ny tsy fanarahan-dalàna ko miantso antsika rehetra hiaraka amiko hanaovany tantara ka amerina indray ny ason'Antananarivo fahiny. Fepetra vitsivitsy vonjimaika no ifandraisin'ny tompon'andraikitra vaovao eo amin'ny fiadidiana tanàna dia ny fanesora ireo mpivarotra amoron-dalana tsikelikely ary ny tazonana izany hatrany amin'ireo toerana tsy azo leferina. Anao ezaka manokana ihany koa ny komina nadiovan'ireo lakan-drano sy andro-danana ireo trano miorina ambony lakan-drano. Hojerena akaiky toraka izany ireo fanotorana tany manentsina ny fivarinan'ny rano ankoatry ny fametrahana lamina vaovao an'ny fifamoivoizana. Mikasika ireo mpivezivezy eto Antananarivo renivohitra na fiara manokana na taxi be na taxi na sarety na mpandeha tongotra manomboka izao dia manaja lalàna isika, manomboka izao dia mifanaja isika rehetra ho ampiakarina ny sazy amin'ny tsy fanarahan-dalàna fa isika rehetra malala fa raha eny sy manaja isika dia tsy hatran'izany sazy izany. Ho raisitsika ny andraikitra alefa sy ampitomboana ny mpanadio tanàna amin'ny alalan'ny moa ary ho ampiny ireo fitaovana ary vonona tanteraka isika andray fitantanana ny samva. Dingana lehibe izany andrasana amin'ny firosoana ho amin'ny fanatanterahana ireo viana mpampandrosoana ny tanàna izay napetraky ny Andrejitoana ireo ny fiaonany voalohany amin'ireo mpandraraha lehibe sy vahiny eto Antananarivo ifampidiniana ny teboka goavana azo ifanampiana izay nomariany fa ho atao anatin'ny fanarahan-dalàna hatrany. Nanamarika ny fametrahana ny samboadiny be ny tanàna vaovao ny fahatongavan'ireo lehibe na androm-panjakana ny mpikaman'ny gouvernemanta, ny gouvernoura sy ny olom-panjakana ambony ary ireo olo-manakaja maro ity fotoana ity. Nisy fanendrena efatra tapaka nandritra ny filakevitry ny minisitra Omaly araka ny fantatra lehibe ny faritra miisa 3 no napetraka tamin'izany niaraka tamin'ny fanendrena ny hotale generaly ny fiadidiana ny fonja. Fa niaraka tamin'izay voatendry Omaly ihany koa ny hotale ny Air Madagascar mpisolo-toerana raha tsy aivina mantsy dia tsy nisy nitantana ity kompania mpitaterana anabakabaka ity nanomboka ny volana Desambra lasa teo ireo dain no menjanary sy anjara-kotonoray no mitatitra ny antsipriana izay. Tapaka nandritra ny filakevitry ny minisitra Omaly Faranaivo Andriamaroahina Tovonjanahary no voatendry hotale generaly ny fiadidiana ny Afonja. Araka ny fantatra efa filohan'ny filakevim-pitantan'ny sekoly Fonja na ENAP ny tenany izao voafidy hotale ny Fonja izao. Fa teo ankilan'izay voatendry araka ny tolo-kevitry ny ministry ny atitany sy fitsinjaram-pahefana fa Andriamatoa Ratovelo Thierry Hubin no lehibe ny distrika ny Betroka. Andriamatoa Tombozara Alida kosa no lehibe ny distrika ao Andapa ary Andriamatoa Ratsaramiandrosoa Andrianantsoanina Solofinirina voatendry lehibe ny distrika ny Ambatomainty. Tsy aivina fa nanambara ny filoham-pirenena Omaly fa tsy maintsy ho fenona amin'ity taona ity avokoa ny governoran'ny faritra araka ny fantatra faritra 140 no mbola tsy manana governora. Teo ankilan'izay tampaka nandritra ny février ny finan-kevy fitantanan'ny kompania Air Madagascar fa hianitra rasetarnera no hitantana vonjimaika ny Air Madagascar. Ho eo amin'ny lohan'ny Air Madagascar ny tenany mandra-panapaka eo anivon'ny finan-kevy fitantanana izay ho tena hotale generaly ity kompania ity raha tsy aivina tsy mbola nisy voatendry hotalen'ny kompania Air Madagascar tao aoriany nametrany n'Andriamatoa Besora Zafimaharo Fialana ny volana Desambra lasa teo. Dia mitoy ny logité rehefa avy nanaraka ireny dokam-barotra vitsy ireny.
no tanterahana androany ny fifanaovan-tsony ho an'ny fiara mitantana ireo seranam-piaramanidina sasany eto Madagasikara. Tanjona ny amelomana sy ampandehan' ireo seranam-piaramanidina ireo mba ho fanohitra ho amin'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fitrandrana ireo mampalaza sy arenan'ireo fifaritra ary any amin'ny manodidina ilay seranam-piaramanidina, araka ity vaovao izay entiny Andrilalaina Andriamasy Tekaleo ity. Mitotaly 450 ireo seranam-piaramanidina misy eto Madagasikara. 12 ireo seranam-piaramanidina izay fantantanany Adema Esatra zay. Ny roa tamin'ireo Ivato sy Nosbe dia efa noajariana sy tantanan'ny Ravinala Airport amin'izao fotoana. Ny 450 kosa dia aéroport sy aérodrome izay tantanan'ny ACM teo aloha ary nafindro tantanan'ny Adema nanomboka ny taona 2010. Ny taona 2010 tamin'ny alalan'ny didim-panjakana larina 2010 tsipika aotraotra 7 no nahazony Adema fahefana ho an'ny fanamboarana sy fitantanana ary fampiasana ireo aéroport sy aérodrome tsy miankina izay mampiasa ny landry gasikara ireo. Nanomboka teo ny fitadiavana fiara-miasa tamin'ny sehatra tsy miankina ho an'ny fitantanana sy fampiasana azy ireo. 420 tamin'ireo no nazona valiny fa tsy nisy mpikitika kosa hatramin'izao ireo 20 ambiny. Tao ny fandinirana ny totaratasy dia nisy ireo orinasa tsy miankina nankatoavana mba hitantana sy hampiasa ireo seranam-piaramanidina toy ny Harold Airport ho an'ny seranam-piaramanidina Antala, ny Société Floribis ho an'ny Voemar, Groupe Spaisol ho an'ny Mananaраvaratra, Groupe Filatex ho an'ny Nalalava sy Manakara, CA Vassal ho an'ny Antsirabe, Groupe NIRBTP ho an'ny Maintrano ary ny Aéro Sud-Ouest ho an'ny seranam-piaramanidina Morombe. Mbola mpifanjakana amin'ny lalany Adema Aisa nefa ireo orinasa tsy miankina ireo. Subvention zany io zany dinihina ny fonctionnement ny plateforme voateo reny zany dia misy programme anasa ihany koa atao. Ny tena mazava zany amin'izao voalohany zao dia ny fonctionnement zany dia azahoany ny aéroport reo subvention amin'ny Adema fa ny investissement koa hatramin'izao dia mbola ny Adema tsy maintsy misahana azy satria misy contrat programme zany izay efa narefa teo amin'ny ministera mahakasika an'ireny seranam-piaramanidina isan-karazany ireny. Tanjo ny ampiodina an'ireo seranam-piaramanidina ireo ka hiasa amin'ny fitaterana olona sy vokatra sy maro hafa ho an'ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana Madagasikara. Ny tanjona dia mba ho autonome ireo aérodrome ireo ary mba misy vol ataontsika hoe des vols commerciaux zany régulier zany ho tonga amin'ireo aérodrome mba azahoan'ireo aérodrome zany zany mahazo recette mouvement na resaka passager zany na resaka fret zany satria raha hitantsika tsara dia ireo aérodrome rehetra dia misy mihitsy intérêt économique amin'ireo région rehetrarehetra ireo. Dikan'izany zany tokony misy vokatra maro afaka hivoaka amin'ny région ireo raha ohatra ka mipetraka zany atao hoe fret izany. Dia ny zone touristique ihany koa ireo faritra misy an'ireo aérodrome ireo dia noho izany zany tokony hiroboroboro ihany koa zany zao ny fitongavany mpizahatany zany satria efa moramora kokoa zany ny accessibilité amin'ireo région ireo. Ny tanterana androany ny fanaovan-tsony ho an'ny fiara-mitantana sy fampiasana ireo seranam-piaramanidina valy ireo teo amin'ireo orinasa tsy miankina nahazo izany sy ny Adema SA tamin'ny alalan'ny taloha jeneraly Andriamiafy Hérisson. Sehatry ny asa-panjakana kosa indray, fantatra tsara izao ny isan'ireo mpiasa-panjakana mpanao atletika na ireo antsoina hoe fonctionnaire fantôme taorian'ny fanisana natao ary no nahafahana namaritra fa miisa eo amin'ny 7 sy 703 sy 4 eo izy ireo. Nisy raha teo ny fepetra noraisiny fitondram-panjakana araka ity vaovao entiny Indrery Edouard sy Anjara Kotonorainy ity. Tsy mbola tomombana tsara ny fitsirihana sy ny fanaraha-maso izay nianivin'ireo ministera sy ny ratsamangaikan'ny fanjakana ka sarotra ny famaritan'ireo izay manao ankletika tsy miakatra fa mandrakaraha mahatrany. Fandaniana ho an'ny fanjakana nefa ny fisian'ireo fonctionnaire fantôme ireo ka tsy maintsy irisoana ny fanadiovana anatiny. Voafaritra izao fa 7 sy 703 sy 4 alina ny isan'ireo mpiasa-panjakana tsy hita nono amin'ireo mpiasa-panjakana mahery ny 7 sy 4 alina sy rahetsy manerana any Madagasikara. Fepetra efa noraisina ny fanadiovana ny asa-panjakana hitsirihan'ireo fantôme ankehitriny ary nifoanana ihany koa ny fanoloana ireo mpiasa-panjakana misotro ronono na koa mitsahatra miasa fantatra amin'ilay fiantso hoe remplacement numérique systématique araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia teo.
miisa 7,7 ny mpiasam-panjakana rehetra ka ny 27,7 amin'ireo no fonctionnaire, ny 17,7 amin'ireo no manana ilay hoe emploi de fonctionnaire assimilé, ny 5,7 kosa no ECD na ilay emploi de courte durée, ny 5,9 no ELD na ny emploi de longue durée, ary ny 7,7 kosa manatanteraka ilay ECD PIP na ilay hoe par intégration. Mahery ny 7,4 kosa ny mpiasam-panjakana any amin'ireo androm-panjakana miaraka amin'ireo manatanteraka asa manokana any amin'ireo ratsamangaiky ny fitondram-panjakana rehetra. Ary androany ankoa dia nahazo fitaovana ahafahana mikirakira ny rafibao na ny logiciel augure dia ny fomba fitsirihana ireo mpiasam-panjakana manerana ny nosy ny gouvernemanta malagasy. Ny ministerany toe-karena sy ny fitantanam-bola ary ny ministerany asa-panjakana no miara-miasa amin'ny fitantanana izay rafibao augure izay solosaina feno no natotry ny vondrona eropeanina, fitaovana izay anampy ny fananana antotanisa marina amin'ireo mpiasam-panjakana sy ny asa marina sahaniny. Raha tsy ahivina dia tsy nahitam-boka ny fampiasana ity fitaovana ity raha tatra natao ny fitsarana momba ny kaonty ny volana desambra lasa teo noho ny tsy fahampian'ny fitaovana entina manatanteraka ny fanadiadiana. Hita zany tamin'ny fanombohan'ny asa fa misy ireo mpiasam-panjakana izay mbola hita fa hoe tsy mbola hita zany izay misy azy na sanatria efa maty na mbola tsy vita tsara mikasika ny situation administrative no hita amin'ny anjoroana an'ilay chiffre hoe 3,000 eo 23 000 fonctionnaire mbola mampisalasala zany mikasika azy ary eo anao fanadiadiana aorianan'izao tanjona izay misy antsika zao. Fa endriky ny fitiavan-tanindrazana ny fanajana ny fahadiovana misy noho izany rindran-damina apetraky ny komisariany boriboritany voalohany Analakely tafiditra ao anatin'izay ary ny fanalana ireo mpivarotra toka eny amin'ny avenue misy ihany koa ny sazy ho an'ireo tratra mamany ankalamanjana. Nanao ny fanadiadiana mikasika izay indrindra i Miarso Rodiraraka sy Rivinirina Tekaleo. Manodidina ny 3 hatramin'ny 5 isan-kerinandro eo ny olona voatazona ao amin'ny komisariany boriboritany voalohany vokatry ny famanizana ankalamanjana izay miteraka fofona mantsina amin'ny faritra sasany eny Analakely. Ao anatin'ny ezaky ny polisy-pirenena noho izany ny fanabeazana ny olom-pirenena anaja ny fahadiovana izay maneho endrika ny fitiavan-tanindrazana. Tonga ny maraina tonga dia maimbo ny tanàna. Tena za mampitandrina fa zay tratrako mamany tena mampitandrina. Andray andraikitra ny polisy-pirenena maka ireny pipi amin'ny arabe reny. Isoroana ny Gaboraraka, rindran-damina apetraky ny komisarian'ny boriboritany voalohany Analakely ihany koa ny fanalana ny fivarotana toka eny amin'ny avenue satria misy ny toerana efa tokana ho amin'izany. Zay tsy mandrara le mba hitsangatsangana mba isosotro eo amin'ny avenue, tsy mandrara vahoaka ifalifaly weekend. Tafiditra ao anatin'ny fampanarahan-dalàna ny mpampiasa lalana kosa ny fanalana ireo mpivarotra amin'ny sisin'ny arabe. Tsy ahivina fa efa nisy ny fifampiresahana nataon'ny komisarian'ny boriboritany voalohany tamin'izy ireo. Ary izany no atao isoroana ny olana sedrain'ny mpandeha tongotra sy ho fanalefahana ny fitohanana ny fifamoivoizana eto Andrenivohitra. Faniverinana mpianatra nanomboka androany ireo mpampianatra eny amin'ny LDP Alarbi taorian'ny fitokonana izay nitakina ny panier garni 10,000 sy 9 ariary ny lefitra izy ireo ka nandray ilay anjara volany 700 sy 7,000 ariary saingy ny vidianana fitaovam-pianarana nomena ireo mpianatra izany. Fanadiadiana entin'ny Andrilalaina Andriamasy Rivinirina Tekaleo. Nanapatevitra zareo fa sy resiny ny volany anazy fa ny vidianany zavatra hozarainy ao anareo mpianatra
zany ararehefa iavony zareo ny ampianatra kabary ny italiany LTP Alaroby andro maraina tamin'ny fitory izany taon'ny fitokoana naharitra andro vitsy nataonao mpampianatra teto dia napakevitra izy ireo fa andefitra ka andray le 790 ariary anjara-panegariny azy ireo na dia nitaky le 5,900 ariary mitovy tamin'ireo mpatsim-panjakana to azy tsy nitanareo mpampianatra ho azy anefa izany fa natambatra mba hividanina fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra stylo roa manga sy mena tsirairay no nomenan'ireo mpianatra ny LTP nisa 990 menada raikitra ny fizarana izany teo ampilarana ny alohany nidirana ny tanam-pianarana raha tsy evana dia samy nahazo 790 ariary avy ireo mpampianatra sy mpandraraha eto amin'ny LTP Alaroby izay nisa 320 tsy nandray ny anjara ireo mpampianatra nisa 370 ka nitokona nitaky ilay 5,900 ariary niverina mpianatra nefa izy ireo nomboka omaly ary izao nizara fitaovam-pianarana azo avy tamin'ny anjara-panegariny azy ireo izao vaovao hafa kosa indray mitaky ny ametrahana ministera manokana ho azy ireo ny mpiasan'ny sampandraraha ny jono araka izany dia manapa-kevitra izy ireo fa anatanteraka hetsika ampilaminana ao amin'ny toeram-piasany ihany mandra-pivary ny fangatahana izay ambarany sotenan'ireo mpiasa fa efa nalefa any amin'ny filohan'ny repoblika izany Fanavoaka tamin'ny fahangina ny sasany tamin'ireo gadra politika nampatsiahany anjara andraikitry ny tsirairay voakasiky ny fanorenana azy ireo araka izany ny voalaza ny lalàna efa vita ny anjaran'ny komity ny fampihavanana malagasy fa miandry ny an'ny mpanatanteraka sisa izy ireo tatra izay ary andry lalaina Andriamasy Rivinirina Tekaleo efa vita ny fanisana sy fanangonana ny totaratasin'ireo gadra politika manerana ny nosy ny komity ny fampihavanana malagasy no andraikitra izany tafitra ao anatin'ny fampihavanana izay ampijorony CFM izany efa nisy mihitsy aza ny fandrafetan'ny CFM ny volavolana lana mahakasika ny fanoneran'ireo niarambony sy raha fanana nireo krizy politika mifandimby teto amintsika ary efa nalefa ny tany amin'ny mpanatanteraka izany any amin'ireo fahefana mpanatanteraka izay tary amin'ny prime ministre sy filoham-pirenena izany sisa raha araka nambarany Riribe iray amin'ireo gadra politika sy niarambony ary raha fanana tamin'ny krizy miangavy zany zay ny gouvernement mba anafaingana an'izany processus zany mba hivoahan'ilay réparation sy indemnisation amin'izay hatramin'izao tsika mitegna zao nomboka tamin'ny 2015 dia tsara fantatry ny vahoaka malagasy fa 7 zao zahay no maty ao ny tapaka lalan-draha vokatry ny adin-tsaina ao ny lasadala sy ny sisa koa manao antso zay eto mbola averindray mandeha zay afiangananareo fitondram-panjakana fa mijaly zahay fa izay gadra politika matoa hatramin'izao nangina dia noho ny fitsinjovana ny tombotsombon'ny firenena dia ny firaisam-pirenena fa azony atao tsara ny mamaly faty azony atao tsara zany saingy zao le tombotsombon'ny firenena no tandrovantsika dia le fandripalemana sy le fankatiavana eto amin'ny firenentsika le firaisam-pirenena manao antso ny prime ministre sy filoham-pirenena ireo gadra politika noho izany nanambara hoe efa nandefitra sy ndroso tamin'ny fampihavanana izy ireo ka miandrana mba hijerena ny fanonerana azy ireo izay efa nandrasana ny taona maro fanadihadiana dokavarotra kosa indray nankalazaina androany ny fa-20 taona nisy ny kudata eto Madagasikara orinasa iray eto Antananarivo izay misahana ny fikaroana ho ana toeram-pitsaboana sy agnibaovao ny fahasalamana ankoatra izay dia manome vahaolana amin'ny alalan'ny informatika ihany koa ny kudata toy ny famokarana application ilaina momba ny fikaroana ara-pahasalamana androany ihany koa no nanamariana ny toerana vaovao izay misy ny kudata eny Andrainarivo 20 taona androany no nijoroan'ny kudata teto Antananarivo nitombo ireo mpiasa mivelona tao anatin'ity orinasa ity nandritra izay taona izay tsy vidy ihany koa ireo mpianatra izay nahazo tombontsoa momba ny traitement des données de la recherche clinique sy ny famokarana application mahakasika izany tsy mitsaha mitombo araka izany ny fandrosoana hoentin'ity orinasa kudata ity eto Madagasikara akoatr'izay tsara marihana fa mampiasa olona maro kudata karazan'olona maro vitsy ny isany eo amin'ny
5 eo zay fa isan-karazany misy eo développeur misy eo statisticien misy eo testeur misy eo qualiticien ary misy koa olona nianatra ny médecine nianatra ny recherche clinique. Mpiara-miasa maro no mifanampy amin'ny QData mba ho fanatsarana ny orinasa. Miisa 7 ireo mpiara-mombonantoka amin'ny QData amin'izao fotoana. Anisan'izany ireo fampianarana ambony eto Antananarivo izay nanome fitokisana ny orinasa amin'ny fampiofanana ireo mpianatra ao amin'ny QData ary indrindra ny compta médical izay teo foana nandritra izay 5 taona nisiany orinasa QData izay. Bien, nous avons créé QData il y a 25 ans. Nous travaillons, nous, à Quanta Médical, dans la recherche clinique, c'est-à-dire la recherche dans la santé humaine. Et nous avons créé QData il y a 25 ans, qui, grâce à la collaboration de gens qui proviennent des écoles malgaches, c'est une société entièrement malgache, de droit malgache, et qui est dirigée par des collaborateurs malgaches, dont la directrice adjointe qui se trouve à mes côtés. Voilà, donc on travaille pour des sociétés qui sont des sociétés internationales pour lesquelles nous organisons entre nos deux sociétés des études, ce qu'on appelle des études cliniques, c'est-à-dire des démonstrations d'efficacité dans la santé humaine. Tsy mitsahatra ny manome fahalalana ho an'ny tanora malagasy ny QData, nataon'izy ireo ity lanonana androany ity mba ho fanomanana sahady ny ho avin'ny orinasa ary fanombohana ho amin'ny tsara hatrany. Manana anjara lehibe amin'ny fampandrosoana ny toe-karena malagasy ihany koa ny QData amin'ny firoborobony amin'izao fotoana izao. Teny ankoho no hiampitatsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena. Misy virus iray ahina hiparitaka any Chine amin'izao fotoana izao raha araka ny fanazavan'ny vondrona eran-tany ho an'ny fahasalamana. Olona 270 hatreto no nahitana tranga mampiaya, olona iray kosa no fantatra fa maty. Manaramaso akaiky ny toe-java-misy any Chine ny vondrona eran-tany ho an'ny fahasalamana. Voalaza ho misy virus miparitaka mantsianaka nafatesarina olona iray. Tanàna iray antsoina hoe Wuhan noho ny poirany. Raha araka ny fanadihadiana natao, mahatratra 270 ireo olona voalaza ho tratran'io virus io. Manomboka ny fanadihadiana izahay izao, mijery ny fomba niparitany ny virus, efa fantatra aloha hatreto fa mifindra amin'ny alalan'ny rivotra izany, antony iray mahatonga ireo olona ireo tratra. Virus iray azo avy amin'ny biby miseho any Chine io, fantatra kosa izao fa miisa 700 ireo olona nifandray tamin'ireo tratra ireo ary efa natoka-monina. Tsy mbola voarara ny fitsidiana ny tanàna ny Wuhan any Chine na dia eo azy izay. Raha tsy ahivina dia efa nisy tranga toy ity ny taona 2013 tany Chine dia niparitany virus iray izay nafatesana olona 770 sy 800. Any ivelany hatrany saingy any Frantsa kosa indray miditra amin'ny andro fahatelo 70 ireo mpanao fihetsiketsehana any Antoerana. Tsy mbola nisy vaovany ny olana izay mifototra amin'ny tokony hanovana ny lalàna mifeny fisotrondronono. 6e grande journée de manifestation contre la... Ny avitsy ireo mpanao fihetsiketsehana any Frantsa izay mitaky ny hanovana ny lalàna mifeny fisotrondronono. Na izany aza nanao ny fomba rehetra izy ireo ilazana amin'ny mpitondra fa tsy manaja ny zon'ny olombelona io lalàna io. Ho an'ny androany dia nisafidy ny anakana ny seranatsambo any Frantsa ireo mpanao fihetsiketsehana. Nanao fanambarana manoloana ny fitakiana ny Prime Ministre any Frantsa fa kely ny finoana ny mety hanovana io lalàna mifeny fisotrondronono io na dia nampanantena ny anala ny fepitaona hiasan'ny olona iray azy izy. Raha tsy nisy aloha ny fihetsiketsehana nanomboka ny 5 Desambra iny, tsy afaka ny fampiresaka sy amerina hijeriny zava-misy ny fanjakana. Na ato aloha ny fihetsiketsehana ary iverinano ny fitakiana indray izy ireo hanomboka ny 20 Janoary ho avy izao araka ny fanazavana. Izay ny tapany voalohany, ireto indray kosa sary ireo zanam-pandaharana miandry ianao ao anatin'ny tapany faharoa. Anarahanao ny zanam-pandaharana Waiza satria dia mikarakara segoavana iarana amin'ny Canasety Ventsa ny Sofomady izay firesakiana malagasy ho fampandrosoana izay ahitana ireo diaspora maromaro.
toerana ahitana aéroport eto Madagasikara no nanontaniana tao anatiny hoy ianao. Lehilahy iray nanapa-kevitra ny hanambady sary bakoly silikona no entina aminao ao anatin'ny hafakely.